Miaraba tompoko, alohana anarahanao ny vidéo, dia manasanao hiabonné. Mangasitraka tompoko. Fa zao kosa, tena tsy afaka ny angina tsony manoloana ny zavatra misy satria tena toa efa mihoatra mety ny fanaovana mizana tsindrinila ny fitsarana ny Bianco ny Samifina izay hitantsika ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao. Gaga be ny tenanay omaly nahita ny rahantsika nahita teo amin'ny tambazotra serasera fa natsona na azo fiantsoana hiatrika enquête eny amin'ny Bianco ny président ny sénat teo aloha ary président par intérim chef d'état par intérim tamin'ny 2018 Andriamatoa Rivo Rakotovao. Ny zavatra mahagaga anay zany dia izao, tamin'ny lazaina zany fa fiantsoana eto Ambamasoka eto ilay izy fiantsoana mikasika inona moa ty izy fiantsoana mikasika fanadihadiana ho atao aminy eny anivon'ny Bianco momba fanodikodinam-bola izay apparemment hoe nitranga tamin'ny 2019, izany hoe efa tao anatin'izao fitondrany Andry Rajoelina izao. Raha izahay manokana dia tena hoe miady amin'izany fanodikodinam-bola sy toute forme de corruption atao ao anatin'ny fitondram-panjakana ary tena mitaky ny fanaovana fanadihadiana amin'ny olona rehetrarehetra izay manao an'izany. Fa ny zavatra mahagaga anay dia izao, inona no antony mahatonga ny Bianco Samifina fitsarana manao deux poids deux mesures amin'izao andro 2022 izao dia mahita hoe nisy fanodikodinam-bola tao amin'ny sena? Na ianao an'izany ve tsika? Maninona izany zatra any? Tsisy resaka mihitsy nandritra ny tamin'ny 2019-2020 izao vao mody hoe nisy an'izany satria dia ho atao fanadihadiana. Nefa ny zavatra hitantsika teo nandritra n'izay fitondrana nanomboka 2000 janvier 2019 ny tombohan'ity fitondrana Andry Rajoelina ity ka hatramin'izao juin 2022 izao raha ataoko hoe hovitiniko dia misy au moins telo ambin'ny folo ny dossier sy ny olona isan-karazany tokony efa nanaovana fanenjehana fanadihadiana sy zavatra marobe nefa dia tsisy suitiny. Ohatra ahotany saiko eto voalohany ary tena hoe mahatonga ny fahoritsika malagasy amin'izao tsika miteny izao dia ny fanaovana ambolehtra ny fifidianana tamin'ny 2018 efa notenenina, efa naverina, efa noporofoina fa tsy ara-dalàna ny fifidianana tamin'ny 2018 fa natao azo raisina fa tsy mitombona, na dia efa nitondra ny porofo rehetra izahay, na dia nitondra ny fitoriana rehetra izahay, tsy nisy fanadihadiana nitranga tao aorianan'izay, na dia efa niteny ara ny ny vice-président CENI hoe misy doublon zao tao anaty lisy mpifidianana anisany nampatonga nafanana na osokan' izany fifidianana izany tamin'ny 2018 tsy nisy fanadihadiana, nefa dia ekina ny fiainam-pirenena rehetra izany fifidianana izany. Faharoa nisy ny afera nampiasana ny lisy fifidianana, iny izany voalohany. Ny faharoa, ny fandaniana ny volam-panjakana izay nizaraina tamin'ireo governora, nisy vola tsy fantatra ahoana ny fomba nampiasana anazy, nyzarazaraina fotsiny tamin'ireo governora ilay izy tsy fantatra hoe ahoana ny fomba nampiasana an'izany, tsy ao anaty tety volam-panjakana tsy fantatra hoe ahoana ny fomba nandanana anazy. Fahatelo, ny tsy fanajanany
sy ny fampiarana ny fanaraha-maso ny volana ampiasain'ireo kandidat tamin'ny fifidianana. Hitantsika tsara fa nampiasa vola hatrany amin'ny 180 millions de dollars ny kandidat anankiray dia Andry Rajoelina. Izany dia misy fanaraha-maso atao tokony ataon'ny fitsarana Bianco Samifina. Nilaza fotsiny Samifina hoe dia tena tsy mazava ny volana ampiasana tamin'ny fifidianana, dia nijanona hatreo ilay fanambarana. Aiza tompoko ny enquête? Aiza ny enquête n'izany? Miandry izay. Miandry izay sa andrasana hoe rehefa tonga eo amin'ny fitondrana koa izay dia lazaina fa manao valifaty politika? Kanefa n'izao ny zavatra mitranga. Fahatelo, fahefatra, niny a, fahadimy, fanodikodinam-bola tamin'ny resaka bonbon sucette. Tadidiko tsara, tadidintsika tsara mihitsiny a, ny tenin'ny DG Bianco tamin'izany a, hoe ao anatin'ny amehana ara-pahasalamana tsika izao a, dia manao apaisement isika. Mba ao anatin'izay apaisement izay a, dia tsy atao ny fanadihadiana sa hoe ahoana? Dia misy ny culte de l'impunité. Fa aiza io zavatra io hitapoko hitam-pirenena na ataontsika hoe nahatonga ny fialany ny ministra tamin'izany? Ary tsy io ministra io rery any no tokony ho mise en cause tamin'iny? Mazava ho azy fa tsy ministra rery no afaka mamoaka vola 9 miliara hividianana bonbon sucette izany. Ministra ny finance ao, ministra ny interieur ao, Andry Rajoelina ao, ny olona rehetrarehetra izay tompony andraikitra ao. Aiza ny fanadihadiana tompoko? Aiza ny fanadihadiana? Avy eo raharaha SMMC Rinarakotomanga. Afirina moa izany a, namoanay ny dossier teto amin'ny antsipiriana io raharaha SMMC io a, dia misy zavatra miaraka amin'io, dia ny fanomezana tsenam-barim-panjakana ho an'ity petit ami an'i Rinarakotomanga ity. Tsy mandalo ina moa izany, tsy manaraka ny fenitra ara-dalàna amin'ny fanomezana tsenam-barotra mpanjakana. Na dia io SMMC io fotsiny ara mandrakitiana androany, tsisy fanadihadiana, tsisy enquête, tsisy nininina. Moa dia asorona teo amin'ny direcom fotsiny ilay ramatoa, dia natao conseil d'ambassade avec ino moa tsy ny anarany, avec passeport diplomatique, dikan'izay immunité diplomatique, dia mieritreritra hoe ahanty amin'izay izy tsy voahenjika. Avy eo vidiny avy eo amin'ny SMMC izy a, dia manondra anao anatin'ny Air Mats Madagascar Airlines, manao an'izao karazana abus rehetrarehetra izao. Tsisy enquête izany, na dia efa tenenay hoe misy zavatra goavana ny ataon'io madamo io anatin'ny herimady a, zao mikasika an'izany a, ary misy profo ilay izy a, mila fanadihadiana ilay izy a, tsy ataonareo. Fa ina ihany izany ny ataon'ny paky, ataon'ny Bianco, et surtout ty Bianco ity. Rehefa olona inona no azo antsoina, rehefa olona inona tsy azo antsoina? Avy eo raharaha croma, potika anaiza ny croma malagasy izany? Potika ny croma malagasy nanaovana anazy? Hatramin'izao a, ny mpiasan'ny krama mbola migrevy, mitaky ny karamany, mitaky ny mangarahara ao anatiny. Ny SGAP, secrétaire général adjoint à la présidence ane no PCA-ny krama e, inona ny tsandraisana andraikitra amin'izany? Sa tsy hitan'ny monsieur le SGAP izany zavatra any? Tsy hitany anga izany zavatra any hoe misy zavatra tsy nety tato amin'ity fitantanana ny krama ity? Sa izy koa ao anatiny? Maninona ny tsy misy sanadihadiana izany monsieur le SGAP? Sa ianao koa tena piraitsy kombakomba amin'ilay izy ao? En tant que PCA ao ianao, inona izany ny anjara andraikitra anao anadiovana an'io trosabe ny krama io? Sa dia manampy an'ireo olona mpitrandraka volamena izay namarotana ny karrièrany betsika izay ihany krama mpatsahivintsika? Ary hatramin'izao dia tsy fantatra inona ny antony, inona ny antony mampisy lavaka be ao amin'ny krama? Ahoana fandehan'ny fanodikodinam-bola tao? Ahoana fandehan'ny karamana mpiasa tsy voaloha io? Ahoana ny famarotana ny fananan'ny krama rehetrarehetra? Tsisy fanadihadiana izany. Mbola mitanisa ihany a, fahavalo
ny fanaovana fampiasana fitaovam-piadiana ataona vadina ministra mandeha manenjika mpanakao ny toeran'ny tanàna satria nangalatra ny vadina ohatray satria zareo nao pouvoira dia afaka manao an'izany tsy misy sandraisana ndraiky tsisy enquête tsisy nininina nefa dia nalaza tena hoe zany natao hoe affaire qui a défié la chronique tsisy mba misy manandrama moa nareo manambana basy olona ohatra an'izany tonga dia voasambotra dia nyatsefa na ny fianakavianareo ray manontolo ary angamba tsisy mahazo mitazina na antsy couteau de table ary satria ny ray aminareo nitazona basy ary nareo anatin'ny fanoerana na couteau de table tsy azonareo ampiasaina ntsony ao an-dranonareo dia nefa dia tsisy anadiadiana miriarieny izy mivady tsy maninona mbola afaka mitondra basy mbola mahazo autorisation etc modiny tsoana fotsiny basy ray roa tany aminy fa ny ambony tsisy suitina tsisy enquête zany menace avec une arme à feu zany tompoko a dia tentative de meurtre ary ny tentative de meurtre dia crime nahoana ny tsisy enquête tsisy fanenjehana avy eo enao fasivy ty a satria nataoko lista mihitsy izy ary telo amby folo no nraisina raha ataoko hoe mety hoe valopolo nisa fa telo amby folo aloha zany nraisintsika ny raharaha momba ny fitantanana ny volan'ny covid 1,800,000,000 $ ny totali ny vola azo tamin'ny covid kanefa nanao ino moa tsy nanao rapport ny cour de compte anaky telo ny rapport ny détaillé ny cour de compte an'izany fampiasana ny volan'ny covid zany tsy misy amin'ireo rapport anaky telo ireo tsy milaza fa tsy mazava ary voahodikodina misy attribution na marché illégal misy prise d'avantage injustifié misy fanaovana favoritisme misy fabrication de fausse facture faux fournisseur etc nataon'ny ministre ny intérieur nataon'ny ministère raha tsy iso anaky telo sa efatra izay a tompony andraikitra tamin'ireny covid ireny hitantsika ny fomba nampiasany iandry rajoelany détournement ny partie ny volan'ny covid ny injecté natao anatin'ny CVO sy CVO plus hitantsika ny fomba nampiasana ny angara teny avoloa nanaovana CVO tambavy le ti zany fangamo io angarany avoloa io zany lasa any Bionex sa lasa ny Vijara no lasa nampiasaina amin'izany tsy misy fanadiadiana izany zaitra rehetra izany na dia ohatra hoe iandry rajoela zany tsy sahanareo satria izy mbola pouvoir au moins ireo olona rehetrarehetra ireo tokony nanaovana fanadiadiana maninona ny haute cour de justice tsy saisi mihitsy mandrakitiana androany fa vongandita mitsangana eo fotsiny natao inona io haute cour de justice io atao anaovana règlement de compte rehefa tsy eo amin'ny fitondrana ntsony na matoy io natsangana mandritry ny fitondrana fa tsy rehefa tapitra ny fitondrana dia misy mondana haute cour de justice hitsaranareo fa matoy io mitsangana dia natao hiasa 365 jours sur 365 hatramin'ny hitsanganana io hatramin'izao tsika miteny izao tsy miasa io na dia hitantsika rany hoe io fa nisy ministra nanodikodim-bola tamin'ny covid na dia hitantsika fa misy ministra tokony ho atao fanajajiana tamin'ny bombo susety tamin'ny covid na dia hitantsika misy ministra tratra manao corruption affaire imbikerlaza tsy saisi ny haute cour de justice fa nahoana re tompoko ny raharaha fanondranana volamena tamin'ny herinandro lasa teo a namoaka ny sary ny andriamatoa andry rajoelina sy mamy ravatomanga miaraka amin'ny ramatoa atao hoe tesa vadiny jay amin'ny lola je sais plus le emirativa sarosarotra aminah manona ny anarany a anarana rabo sri lanka izy dia manambady gasy mipetraka ao a dubay izy ireo
Nous, tout pour les volamina, ce sont 13 kilos, tchatcha, tanya, Afrique du Sud. Amso, ti kam ten so easy, mial kalka wa Dubai, de tita wa tchatsmenacha, ou la mandat, ou la objet de ta vie de recherche, mandat d'arrêt, à tia Madagascar, de mamantanane, en gemato, Augustin, gemananour. In na usis naron nan de anantan, in. Non seulement namandreulro fa izy mintsy no miasa miaro andreulro ary Augustin Djemananour dia tao anatin'ny delegation ny Andry Rajoelina nandeha tany Dubai. Inona izany ny antony nandehanany Augustin Djemananour sy Andry Rajoelina tany raha tsy hitondra volamena ary reulro anisany piekoleny volamenany. Anananay daholo mpirofo amin'izany fa miandry anareo ao amin'ny paka sy ao amin'ny Bianco izahay anon fanadiadiana afaka omena ianareo toutes les preuves na tamin'ny proof nampidirana an'ilay volamena ao Dubai à quel nom à quel titre hors d'origine de Madagascar tsy avy any Mali tsy avy any Afrique du Sud tsy avy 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 any Madagascar misoratra noir sur blanc mandritry ny confinement mihidiny frontière tsy mitsahatra ireo mpivady ireo mamoaka volamena miditra ao Dubai nefa dia tsy tahotra tsy menatra Andriamatoa Augustin Djemananour makahotra an'ireo olona recherche tena manao recherche ve mipaka ary tena manao recherche ve mibianco fantatritsika tsara fa ny Dubai ao tompoko dia manatanteraka commission rogatoire ary manatanteraka mandat d'arrêt international. La preuve, vos sambitra tao Dubai, ireo frères Gupta, avao Maurice, Isai, avao Maurice, avao Afrique du Sud, zay niaran-dray petsapetsa tamin'ny Jacob Zuma, nanodikodina ny volam-panjakana sy nanao marché abusif tamin'ny marché public. Nenjena tany Afrique du Sud, ireo frères Gupta ireo de nialokaloka tao Dubai de nahazo mandat d'arrêt international ny exécuté na tao Dubai voasambotra izy maninona ny mpitondra firenena malagasy mahita an'ireo olona izay fahavalo ny firenena malagasy mamantana ao an-tranony miaro azy tsy ho voasambotra miaro azy mibloquea ny mandat d'arrêt izay alefa ny paka avy any Madagasikara ho alefa any Dubai efa nandefa mandat d'arrêt international ve ny fitsarana isambotra an'ireo epo tesa sy jay ireo nandefa ve satria hitany Augustin Djemananour tompoko ny adresin'ireo olo ireo ary afaka omeko ny adresy raha ilainareo izany za koa mahitan'ilay adresy satria manko ny fantatrareo fa zany olona objet na avis de recherche zany normalement tokony hoe miafina tokony hoe tsy hita tokony hoe tsy fantatra hoe aiza fa rehefa fantatra ilay izy a indrindra raha affaire national ohatran'io 73 kilo io dia ampisamborona any misy azy ohatra ny saika ampisamboranzareo anahy taty a frantsa mikasika ny affaire atteinte à la sûreté de l'état hony a izay nataoko tamin'ny 2019 maninona ny saika nampisamborona nefa ny resaka atteinte à la sûreté de l'état satria izany taky ny mangarahara ny taky ny tsy fanekena ny fifidianana fenosika fa ity olona izay nangalatra namoaka volamena 73 kilo atsokosoko tao a Madagasikara tsy mitsahatra mamoaka volamena antsokosoko tao a Madagasikara mandritry ny 2021 ray manontolo tsy samborona fa i Andry Rajoelina sy Augustin Djemananour no mitondra mandeha any an-tranon'ireo olo ireo any Dubai maninona raha nitondra mandat d'arrêt international koa Andry Rajoelina nandeha nampanamborana an'ireo olo ireo tany fa satria miraitsikombakomba amin'ireo olo ireo hitatsika tsara fa tamin'ny fotoana nandalovany Andry Rajoelina tany Dubai a mandeha ny réunion any Union Européenne Union Africaine tao amin'ny CDAO tsisy ndrarahiny Andry Rajoelina izany tsy ndrarahiny
tsindrara iny satria lozany nandeha ny fampirara amarotra ny Madagasikara amin'ity le izany anarany Aljaber. Ankoatra ny Aljaber mbola misy société mody tsy tononona de ty le hoe One World Capital Impact Capital zay mbola ho fantatritsika hoe izany tena ao anatiny. Fa en tout cas ny zavatra misy ary zavatra tsy azo ekena de hoe ahoana ny fomba hiatranony mpitondra fanjakana akaiky ny filoha ohatrany Augustin Andriamananoro anetranona olona objet de mandat d'arrêt avis de recherche kanefa tsy taterana le avis de recherche. Dikan'izay ny présidence mihitsy no miaro andreo olo ireo tsy samborona ary mety miara-miray petsapetsa aminy amin'ny famoahana volamena. Fantatrareo moa fa amin'izao tsika miteny izao manao négociation mafy ireo olo ireo mba ho atao consul malagasy ao a Dubai amin'izay mahazo passeport diplomatika sy valise diplomatika ahafahany mamoaka tsisy arakaraka ny volamena antsika malagasy. Raha ireo olo ireo no lasa consul de miteny aminareo a fa tsisy zava-tsoa ny entany de mivoaka miditra ohatra ny mivoaka anaty tranona koa izy mamoaka ny volamena antsika. Le volamena mivoaka ne tsy maninona fa ny lalàna milaza fa rehefa mamoaka volamena ianao a de mila aloha ianao manana permis. Rehefa manana permis ianao a de mideklare hoe zao no nangonoko a ary zao no avoakako a de misy hetra alohanao amin'izay a de manao engagement de rapatriement de devise ianao. De rehefa lafinao le volamena naondro anao any Dubai a de averinao aty ny devise azonao a ary miditra ao anatiny statistika hoe zao le izy fa tsy avoaka tsokosoko ohatran'io fa matoa le izy avoaka tsokosoko ohatran'io a. Dikan'izay a trafika ny anarany ka ny trafika tompoko any de eloka eo anatrehan'ny lalàna so de sy laza indray a mahory avamanana indray nareo fa mahita anazy manondrana volamena. Ny fanondranana volamena tsokosoko de voararan'ny lalàna ary tsy izany nametraka hoe tsy azo atao manondrana volamena fa Andriamatoa Andry Rajoelina sy ny fitondrany no nametraka hoe tsy azo atao ny manondrana volamena antsokosoko no idina mihitsy a ny fanondranana volamena nanomboka tamin'ny 2020 no makaty ary mbola tsy misokatra izany. Rehefa te hanondrana volamena zany a izy mianakavy a de mila misoratra ao anatin'ny opérateur orifère exportateur d'or manao rapatriement de devise fa tsy apetraka any Dubai ny vola de any de any de any. Mila fantatra hoe ohatrinona hatraiza ahoana fa tsy manao kolikoly isan-karazany amoanan'io de zao any te atao consul any Dubai mba hahafahana ihany manohy an'ity fanondranana volamena tsy akijanona. Za zany de miantso ny paka sy ny bianco hitanareo io Augustin Andriamananoro mahita misandreo olona recherche ireo inona ntsanaovanareo fa nadiadiana anazy izy sy ny vady aman-janany mahita ny travatranonireo olonreo ampisambory izy de milaza aminareo aiza misy an'io olona recherche io a de izy indray avy eo manoro anareo afaka ampisamborina any koa le olona sy anaovana fanadiadiana inona ny fifandraisa-tendronireo olonreo. Fa nahoana zany tsisy enquête fa maninona ny ti filohan'ny senat teo aloty ihany no asiana enquête amin'ny mikasika inona tsara hoe mikasika fanodikodinam-bola nanomboka tamin'ny 2019 sao de mba zavatra hafa ny antony. Ny olona izay hitatsika no tenenina ankoatra an'ireo 73 kilo ny tenena fa nahodikodina de jeune knaps sy ny olona izay niaraka ny tsikombakomba taminy ary olona napetraky mamy ravatomanga ny volan'ny knapsa amin'izao tsika miteny izao tsy taotra tsy menatra ministra mamoaka ny degen knapsa io tao amin'ny fonja amin'ny alalan'ny mopy mise à disposition de tsisy anadiadiana ataon'ny bianco an'la ministra nefa évasion zany zavatra any illégal zany zatra atao zany corruption zany abus de pouvoir zany atao zany de maninona ny tsisy fanadiadiana
Ça va être ça, n'arrive même pas à me quitter quand je roule là au pouvoir, arrive. Hein? C'est tiré au nu, rien à mettre quand arrive d'être ça, n'arrive. Ça n'arrive. Manina, tu as tofana d'attina, m'nicha mamoka kad. Manina, tu as tofana d'attina, roule là tout nuné mamoka kad. Manina, tu as tofana d'attina, mandaksom, kaskan le foulan knap, ça fait les affaires na ambatu peignan, na nofana refana d'attin, fan fan meza na foul. An fat mamra fat manga wa natin ni wa natin le association AFF tisfana diadin viran zavunyan fula natura tura katamreo le association tsaitsuna fictiva na tena iz tisfana diadin ni fula attribution na marché anemni autodiffusion tsakitan tisfana diadin ni savatra marben denonce ne tisfana diadin. Aona ny fandehany volana mena merana Antananarivo na nandre tsitoaina vola vao mikinapsa. Nanazava izy ireny hoe zao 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 tsisy mitombona le fanazavana, tsisy fanadadiana. Fa hitiny ACM, tsisy vola tsony amin'ny ACM, miteny izahay mandraisanareo andraikitra ataoviny o dita ataovy fanadadiana, tsisy fanadadiana. Zany ange reto zavatra zao de zao hoe fa miandrino nareo. Miandry ny fitondrana io fa dia lazaina hoe victime, victime na vendetta politika, victime na falifaty politika, sosozao. Ataovy reto tompoko ny asanareo en Bianco, ady amin'ny kolokolony nametrahana Bianco, fa tsy ho atao fitaovana famoretana avy amin'ny exécutif amoretana ny mpanohitra satria manko raha amin'izany. Raha manao selektifa ohatrany io nareo any dia hita be vakina fotsiny fa miasa ho an'ny fitondrana. Fitondrana ne tsy afaka manala anareo e, nareo ne misy manda e, ary manda nareo ne tsy hoe afaka renouvelena e, rehefa tapitra manda nareo dia tapitra, fa tsy hoe raha hiso lelaka amin'ny fitondrana nareo dia afaka renouvelena manda nareo. Mandehandray ny appel à manifestation d'intérêt dia olona hafa ndrainy eo. Donc ataovy ny asanareo fa zay no anakaramana sy ana amezandreo bailleur de fonds vola anareo. Izay no nametrahana anareo fa tsy hoe anao allégeance tamin'izay mpitondro eo. Farany tia et pas de moindre ny fanafarany raharaha fa fividianana sy fanafarana fitaovam-piadiana na mpidirina tsokosoko teto Madagasikara ary hitatsika vao aingana teo a hoe misy fitaovam-piadiana na primina teny Imeritsiatosika ka dia ho afindra toerana reo fitaovam-piadiana reo. Reo ve zany le fitaovam-piadiana na farana antsokosoko dia modiny omena ny tafika sy ny polisy sy ny gendary sy ny tsaikitsony. Nahoana re nahoana tsisy fanadiadiana zany zavatra any? Ny fampidirana fitaovam-piadiana ange reto eloka be mihitsiny a, eloka be vava eo anatrehan'ny lalàna. Raha olo tsotra mampiditra fitaovam-piadiana amina firenena raha izany a, haute trahison ny anaran'izany, contrebande d'arme ny anaran'izany, ary danger le izy, danger populaire mihitsy, danger ho an'ny firenena iray manontolo mihitsy. Nefa iza napitra an'izany fitaovam-piadiana izany, fantatritsika rehetrarehetra hoe Andry Rajoelina sy Mamy Ravatomanga napiditra andreo fitaovam-piadiana ireo ary amin'ny anarany orinasa Mamy Ravatomanga nampidirana andreo. Nahoana re ianareo tsy manao fanadiadiana? Satria ve Andriamatoa Rivo Rakotovao nampanao fanadiadiana teo anivon'ny sena mikasika an'io fitaovam-piadiana io dia tianareo borikena, ary sao dia misy fandraisany amin'le fotoanan-dom-pirenena izay anova tanteraka ny daonina politika amin'ny fifidianana amin'izao tsika miteny izao. Io fotoanan-dom-pirenena io izay erahany RMDM fohibe any an-toerana toana ny RMDM diaspora ty ivelany
tanteraka izany fitoanan-dopirenena izany mba hitana vaholana politika amin'izao lavaka mangitsikitsika politika izao mahazo an'i Madagasikara dia Andriamatoa Rivo Rakotovaona anisan'ny mpitarika an'io ao ka hitanareo fa tady aomby ve ilay izy dia hoe tapony lohany dia pirina daholo ireo ary anao fisampisamborana ohatra an'io nareo vita ny fanadihadiana dia ho samborina izy dia rehefa vita izay dia ho atao koa ny filohan'ny RMDM any Madagasikara Andriamatoa Karavalomanana aivenareo fa tsy hitanainga ireny fanakatsakanana anazy tsy mahazo manao redynamisation ireny fa rehefa ianareo manao pré-campagne alohan'ny fotoana amin'ny volam-panjakana amin'ny fitaovam-panjakana amin'ny olom-panjakana tsisy miteny tsisy bedy tsisy mana tsisy mandrary mahazo autorisation même pas tsy mahazo autorisation fa tonga dia efa hoe anareo ny tanàna dia nareo mahazo manao izay tianareo voamaly izao tany taiza tany Vakinakaratra nananao manifestation ngedabe ry orange reraka be mihitsy ny maso nahita n'le orange PTB hoe propagande ve ty sa akory fa rehefa nareo ve izany manao lisy dia azo atao fa rehefa ohatra ka hoe ny tim manao redynamisation ny RMDM mba hanao manifestation na mba handeha hamory olona tsy tompoko tsy mahazo didijadona izany ny atao Madagasikara dia izay rehetra tsy manaraka an'izay didijadona izay ka mety manelingelona anareo dia tonga dia ampisambory tonga dia andefasy bionko tonga dia ampitahory fampiroroana izany izao ny atao eo fampiroroana intimidation dissuasion par la force et par la justice dia ianareo ratsa mangaika ny fitsarana ao anatin'izany ny bionko samy finina dia manaiky foana ve nareo izany atao fitaovana ohatrany io izay ny raha miteny izay hoe ireo mpitondra manao ny ataony avec des preuves profo azonareo exploitena ary azonareo esana avy atrany tsy misy atakandro afanareo misezira ny haute cour de justice avy atrany nahoana ianareo ny tsy manao hatramin'izao ve tsika naheno hoe natao fanadiadiana imbikery laza tamin'ny corruption izay natratrara anazy na tonga azy ny demissionna tsy tompoko tsisy miriari eny izy ohatra ny efa mivezivezy makaty andafy voaka miditra ohatra ny reny olona tsy nanao ninina ireny ity nefa n'io olona miriari tsara tsisy resaka an'izany hoe fanodikodinana sy tsy haikoinina izany dia izao dia lazaina fa hoe nanodiky odim-bola hono tamin'ny 2019 inona tsara hoe mba lazao anay inona marina nanao inona nanao inona ireo olreo ary fantatro fa tsy izy rerina ao anatiny io fa misy senatera maromaro tiana vizena ao anatiny mbola ho hitantsika eo moa hoe iza daholo ireo olona fa izay koa manana ny sorsanay mahafantatra hoe iza daholo ireo fa atreto aloha izany dia izy ny nahazo ny convocation fa izahay aty amin'ny RMDM diaspora izay tariako izaha aty amin'ny ADM aty andafy izay tarinay izahay rehetra mpanohitra tsy manaiky ny fanaovana mizana tsindrinila ny bionko ny fitsarana ary tsy manaiky ny fanaovana antsonjay ohatra izao tsy manaiky izahay ny fanaovana deux poids deux mesures ataovy fanadiadiana tamin'ireo point telo ambifolo izay ny tononinay teo ireo entre autres satria raha ny tononina daholo izy mety mahatratra valopolo fa reo aloha atao reo telo ambifolo ireo fa tianareo manko le chiffre 13 dia mba hajainay nareo reto tompoko misy dossier telo ambifolo mba ataonay io izao mandeha io resaka kidnapinina sy fanaovana ino moa ty drogena ny vehivavy ny ankizy vavy ao Madagasikara reo ny oeraoera tsy maintsy mandeha no mandeha lasa hony minisitry ny filaminam-bahoaka mandeha sur place manao oeraoera miaraka amin'reto olona hoe soi-disant victime iny koa i ramatoa Mialy Rajoelina mandeha manatitra mody manao kalin kely amin'ilay olona fa ny ao ambadika lireo vehivavy tena droge viole torture miditra hôpitaly ao amin'ny omi forcena tsy mahazo mitantara tsy mahazo vangina tsy mahazo miteny inona marina ny nahazo azy
inona ny antony izany mba teneno anay re azafady sa ianareo ihany mahazo manao oeraoera sy mahazo miteny rehefa tsy dia tena mbola le tena grave be izany le ka dia hoeraoerainareo fa le ho an'le ka grave setadira reo le olo le ankizy izay miarany viol mety ny efa nisy nanasorana ny organa na misy tsy haiko izay natao anazy a ferana ambenana tsy mahazo ny tantarana amin'ny havany ary misy victime zany a anaovana hoeraoera dia misy victime ambenana mihitsy ny tsy azo hitantara ny zavatra nahazo azy ary ny polisy sy ny fanjakana no mametra azy ireo hoe tsy mahazo mitantara tsy mahazo miresaka soi-disant pour les besoins de l'enquête fa maninona inona ny antony izany mampieritreritra ihany hoe so dia ianareo ao amin'ny fitondranao ihany manao anio inona ny antony misy resaka sorcellerie ve sa misy resaka trafic d'organe sa misy resaka terrorisme sa misy resaka organisation je sais pas organisation terroriste na je sais pas quoi fa ny zavatra misy dia tsy normal ny attitude ny fanjakana hoe misy olona afaka avoaka amin'ny tele sy ny anao manjery hoe zao ny nahazo anay ary misy olona ferana mafy mihitsy ary ambenana mafy surveillena tsy avela hitantara ny zavatra nahazo azy sy ny na ny zavatra mahazo azy inona ny ao anatin'izany ary mbola ampiako resaka drogues kokaina no atao amin'ireo ankizy vavy ireo aiza izany enquête mikasika ny kokaina 600 kilo izay tratra tamin'ny heritaona dia hitantsika ho maly koa fa hoe hodorana hono tena kokaina ve hodorana io so tsy sanatria lafarina na vovondronono fanandritran'izay fotoan'izay natao inona io ary aiza ireo olona voaroroy tamin'ny resaka kokaina io fa tsy eto ianareo andeha ampiasa ny ratsa mangaika ny fitsarana sy ny bionko sy ny samifinina andeha nilihana ny adversaire andravatomanga amin'ny sehatry ny fandrarana ny tômôbila sy ny mpanohitra rehetra izay manao fikonandom-pirenena na manao redynamisation na mandeha mitety vahoaka mba manao fampafantarana ny zava-misy eran'ny Madagasikara vita inona ny andriamatoa rivo rakotovao ny fampiantsonana azy izay aloha dia miteny ajanony tsy misy atakandro fanaovana antsonjay anay mpanohitra fa raha izahay ny tezitra eo izay moa izao efa tezitra tsy zakanareo ny fipoahany io fa teneniko izay tsy zakanareo io tsy zakanareo io a iza koa manaraka ankoatran'izy ankoatrany président rivo rakotovao ho condanenareo 5 taona hatramin'ny maizina ohatra ny béar marcelin sa 10 taona rehefa vita izay dia andeha ampisambotra ny andriamatoa marika ravalomanana sa andeha ampisambotra ny anitra ndraiky io sa i fidèle razarapiera sa iza koa ho tsopotsoponinareo tsirairay ohatra an'io izany izay dia nareo mieritreritra hoe zahay anaiky misy fetrany a misy fetrany misy fetrany ny zavatra rehetrarehetra ary tandremo fa raha mipoaka eo io fatezeram-bahoaka io a dia ianareo bionko ianareo no tomponandraikitra tratran'ny olona eo nefa nareo a misy olelaka amin'ilay fitondrana fotsiny nanaovanareo an'ilay izy ko izay mbola fotoana izao iverenanareo a amin'ny asa izay andrasana anareo izay ary ny resantsika androany a fa manome fotoana antsika amin'ny herinandro indray a iresaka momba ny Rina Rakotomanga sy ny émission izay nataony nanadiovantena omaly ary averikany a izahay eto anivo ny fanoerana ti andafy ao anatin'ny RMDM diaspora dia tsy manaiky an'izao fisamborana sy ataontsika hoe fisamborana moa izany tentative de fisamborana any président rivo rakotovao izao tsy manaiky ny fanakatsakanana ihany koa ny filohan'ny RMDM manetoerana tsy iresaka amin'ny vahoaka satria ilaina izany ary
Raha manao pré-campagne nareo any da aleoko izy mba hanao ny redynamisation any sy ny fanaparitana ny RMDM any toerana. Aleo ny fikonandom-pirenena hiparitaka eran'i Madagasikara. Fa rehefa tsy hanao an'izay nareo a, dia tatazo ny vokany. Izay ary fa mandra-piona dia mirary soa antsika rehetra rehetra ary dia misaotra antsika rehetra manaraka an'izao fandaharana kely.